Sehatry ny fitanterana kosa manoloana ny fidiran'ny zotra 165 ao Antanandrano dia maneho ny ahiahy ry zareo eo anivon'ny zotra 159 efa niasa tao an-toerana hatrizay. Nivory moa izy ireo omaly ary nilaza ny fepetra hanoherana izany zotra izany. Andro maromaro izay no efa mandeha eny Andanandrano ao amin'ny kaominina Ankadikely ny zotra 165. Tsy mahafaly ireo zotra efa miasa ao hatramin'izay, dia ny 109 sy ny 150, anefa izany toe-javatra izany, ka nisy ny fivorian'ireo tompona fiara sy prezidàn'ireo kaoperativa roa ireo omaly, teny Sabotsy Namehana. Fivoriana nentin'izy ireo nanehoana ny alahelony amin'ny voalazan'izy ireo fa tsy ara-dalàna ny hataon'ny zotra 165 mandeha eny Antanandrano. Ny olana mahazo anay izany amin'izao fotoana izao dia ny fanitsahan'liana 165. Lalana izay alehanay amin'ny 150. Ny hetahetanay izany hatreto dia ny hoe mba hijanonan'ny 150 150 165 eo amin'ny toerana efa nisy azy ihany fa tsy voainy Antanandrano manaraka ny 150. Raha ny eritreritro manokana aloha izany dia tena hoe tokony hisy ny fitokonana ary hosakanana mihitsy ilay lalana tsy hanekena izay zavatra izay satria ny ben'ny tanàna niteny amin'ny Ankadikely tsy nanaiky an'izy nefa ilay président zavatra forcé fotsiny. Nitarika izany fivoriana izany ny prezidàn'ireo kaoperativa roa efa miasa hatramin'izay eny Antanandrano sy ireo mpiara-miasa amin'izy ireo. Nohazavain'ny tompona zotra 109 tamin'ireo namany fa mbola tsy ara-dalàna izao fidinan'ny zotra 165 eny Antanandrano izao. Nolazainy nandritra ny fotoana ihany koa fa na dia misy ara ny taratasy sy fankatoavan'ny filankevitra monisipaly ao amin'ny kaominina Ankadikely Ilafy izao zava-misy izao dia mbola tsy neken'ny ben'ny tanànan'Ankadikely izany. Ny taratasy fankatoavan'ny filankevitra monisipaly, hoy ihany ity tompona fiara 109 ity, dia tsy midika fahazoan-dalana avy hatrany, fa taratasy anisan'ny entina fotsiny ihany mangataka fahazoan-dalana raikitra. Taorian'ny fandraisam-pitenenana isan-karazany, narahana ady hevitra, dia niray feo ireo tompona zotra 109 sy 150, ary ny président kaoperativa roa tonta fa tsy eken'izy ireo ity fanitsakitsahana mahazo azy ireo ity, ka hisy ny hetsika ataon'izy ireo hanoherana izany.